Ny feon'ny faminaniana. Aleloia, miderahany Jehova fa tsara izy, fa mandrakizay ny famindram-pony. Iza ny mahalala ny asa lehibe ataon'i Jehova na mahatonina ny fiderahana azy rehetra? Sambatra izay mitandrina ny mety ka manao ny marina mandrakariva. Salamy 4:1 ny aniny voalohany ka hatramin'ny 7. Faly tafahoana aminao amin'ny alalan'ity fandaharana ity, ny avanao ao amin'ny fiangonana Adventiste ny andro 7. Asainay ianao aharitra iaino hatramin'ny farany. Andray fampaherezana avy ao amin'ny tenin'Andriamanitra isika. Ho fantarina ny tsiambaratelo na sitrana amin'ny vehivavy iray izay nanana aretina tsy sitra-panafody nefa dia sitrana tamin'ny fikasiany ny akanjon'i Jesosy fotsiny. Andeha isika aloha hiaino ity hira ity alohan'izany.
ry mpiaino malala efatra amin'ny elabe no nisin'ny aretina tsy sitrapanafody teto amin'ity planeta misy atsika ity. Tsy dia hoe tsy misy fanantenana intsony akory reny aretiny ireny satria misy tokoa marary sitrana amin'ny fomba mahagaga tahaka ny vehivavy iray voatantara ao amin'ny baiboly. Mikasika ny fitafian'i Jesosy fotsiny ity vehivavy narary ity dia sitrana. Andeha akalesona avy amin'ny fihetsika nataony isika fa hivavaka isika alohan'izany. Rainay izay ny an-danitro dia rainay ny anaranao satria nanome mpamonjy sy mpanasitrana ianao dia Jesosy Kristy. Andalina ny amin'ny nanasitrana ny vehivavy efa tsy sitrapanafody izahay koa ampafantaro anay avy amin'izany tantara izany izay tokony ataonay satria te ho sitrana koa izahay. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Tsy fanoharana tsy akory ty zava-niseho resantsika ity fa tena tantara marina. Vehivavy narary efa 10 taona mahery tsy sitrapanafody fa vao mainka koa aza narary. Samy tantara azy ny evanjelista 3 lahy dia Matthieu, Marka ary Luka. Andeovaka itsika ny fitantaran'ny Marka. Marka 5 andiny faraka amin'ny 20 ka hatramin'ny 430. Ary rehefa nitantsambo-kely indray Jesosy ka tonga teny ampita dia anisy vahoaka betsaka tafangona teo aminy ary teo amoron-dranomasina izy. Dia avy ny anankiray tamin'ny mpanapaka ny sinagoga, Jairo no anarany. Ary rehefa nitan'i Jesosy izy dia niankohoka teo amin'ny tongony ka niangafatratra taminy hoe marary efa ho faty ny zanako vavikely. Andeha re mametrahany tananao aminy mba ho sitrana izy ka ho velona. Dia nandeha niaraka taminy izy ary nisy vahoaka betsaka nanaraka azy ka nifanety taminy. Ary nisy vehivavy anankiray izay efa narary 12 taona sady efa niaritra zavatra be tamin'ny mpanao fanafody maro ka nandany ny fananany rehetra nefa tsy nety sitrana fa vao mainka nianarary kokoa aza. Koa rehefa nandriny amin'i Jesosy izy dia nakeo ivoany namaky ny vahoaka ary nanendry ny lambany fa hoy izy na dia ny fitafiany ihany aza ny voatendriko dia ho sitrana. Ary niaraka tamin'izay dia ritra ny loharanina retiny ka tsaroany tao amin'ny tenany fa sitrana izy. Ary niaraka tamin'izay dia fantatry Jesosy fa nisy hery niala taminy dia niodiny teo afovoan'ny vahoaka izy ka nanao hoe iza izany nanendry ny lambako izany? Fa hoy ny mpianany taminy, hitanao izao vahoaka mifanity aminao izao ka hoy ianao va iza no nanendry ahy? Ary nijery manodidina izy izahany vehivavy izay efa nanao izany. Fa raiky tahotra sady tora-kovitra raha vehivavy satria fantany izay natao taminy ka dia nankeo aminy izy ka niankohoka teo anatrehany ary nanambara taminy marina rehetra. Ary hoy izy taminy, anaka ny finoanao no nahasitrana anao, mandehana soamantsara ary sitrana amin'ny aretinao. Misy fahasamihafana kely amin'ny fitantaran'ny Matthieu sy Luka ny an'ny Marka. Milaza tsotra fotsiny izy roalahy fa nisy vehivavy narary 12 taona nikasika ny fitafian'i Jesosy. Hoy ny Matthieu 5:20. Ary indro nisy vehivavy anankiray izay efa narary 12 taona nankeo ivoany ka nanendry ny somotra viavin-dambany. Milaza antsipirian-javatra tsy notantarain'izy roalahy Marka. Milaza ny amin'ny vahoaka ny fanety sy nitangorona tamin'i Jesosy izy ao amin'ny 420. Hoy izy, ary nisy vahoaka betsaka nanaraka azy ka nifanety taminy. Azo alaina sary an-tsaina fa tsy olona 3 sy 4 akory izany fa mety ho ampolony maro sakanao an'ity vehivavy narary tsy sitrapanafody ity izany toe-javatra izany. Sady vehivavy izy no marary ary azo heverina fa anisan'ny olon-tsotra ihany. Ambonin'izany dia voadidina vahoaka Jesosy. Azo antoka fa mba naniriny eona tamin'i Jesosy izy sy mba hositraniny amin'ny fomba ara-dalàna. Noho ireo sakanareo nefa dia ity vehivavy mahery fo ity no namorona ny fanasitrana anazy. Rehefa avy namaky ny vahoaka izy dia notendreny ny lamban'i Jesosy. 7:20 sy 7:20. Vokatra izany dia sitrana tanteraka izy. Amin'ny ankapobeny dia ny mpitsabo no mikasika ny marary. Ary izany koa ny fanaon'i Jesosy. Nefa eto dia ilay marary indray no nikasika ny mpitsabo. Mila herim-po sy fahasahiana ny famonjena. Tsy ny lamban'i Jesosy izay zava-boary akory no manana hery manasitrana fa ny finoana nananan'ilay marary no nahatonga azy ho sitrana. Ny asa izany finoana izany satria na dia marary azy izy dia mbola nahavita namaky ny vahoaka ary nikasika ny lamban'i Jesosy.
ny olona tamin'ny fikasiana ny lamba tamin'ny finoana izy satria ny fanety loatra ny olona. Nosotran'i Jesosy noho ny finoany ity marary ity fa tsy hoe nosotran'ny lamban'i Jesosy. Raha ny lamba mantsy no manasitrana dia afaka manasitrana sy azahoana fitahiana ny zavatra hafa momba an'i Jesosy, toy izay heverin'ny olona sasany hoe lamba ny finosany na ampahany tamin'ny hazo fijaliany sy ny sisa. Jesosy irery ihany ny mpanasitrana sy mpamonjy fa zavaboary ny sisa rehetra. Tranga manokana ny an'ity vehivavy ity ka tsy azo hanorenana fotom-ponoana. Marary ve ianao? Aretinara-nofo, ara-panahy, ara-piarahamonina, areti-pahotana ka asio ny akanjo-pahamarinan'i Jesosy. Izy mihitsy ny dikan'izany. Manatona azy mivantana fa tsy misy vahoaka mifanety eo aminy. Azonao atonona amin'ny fotoana rehetra izy. Malalaka ny lalana makeo aminy ary azo antsoina amin'ny fotoana rehetra izy. Tsy misy zavatra na olona ny tendreny ho mpanelanelana aminy sy aminao. Mety ho lasandriamankafa manko ireny zavaboary ireny ka mety hisolo ny toeran'ny mpamonjy. Mazava ny teniny manao hoe aza manana andriamanikafa fa izaho ihany. Eksodosy 20:7. Tsy niandry fanasitrana ity vehivavy ity fa nanapa-kevitra ny ho sitrana satria nanatona ny loharanon'ny fiainana izy dia Jesosy. Ny aretina tsy sitrapanafody izay mahazo antsika rehetra dia ny fahotana. Soa ihany fa manana ny fanafodin'izany Jesosy izay mifona ho antsika any an-danitra. Tsy aretina ara-nofo no mety avery antsika fa io aretina ara-panahy io. Tena sitrana antsika alohan'ny iverenan'i Jesosy. Miantso asy ianao izy, hiatoraka eo aminy, hiaiky sy bebaka amin'izany aretina mahafaty izany. Mazava ny asa ataony any an-danitra. Hoy ny Hebreo 7:5. Koa amin'izany dia mahavonjy tokoa izay manatona an'Andriamanitra amin'ny alalana izy satria velona mandrakizay anao fifonana ho azy. Izao koa no antoka ny amin'ny fanasitranana an'io aretin'ny fahotana io. Jaonina 1:2. Raha miaiky ny fahotantsika isika dia matoky sy marina izy ka mamela ny fahotantsika sy manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Ny fahasitranana amin'ny fahotana no loharanon'ny fahasitranan'ny aretina rehetra. Izao no androm-pamonjena sy fanasitranana ko andeha isika anatona an'i Jesosy ampinoana mba ho sitraniny. Hivavaka isika. Jesosy io ampio izahay ahita fa tena marary ny fahotana ka mila fanasitranana. Omeo finoana matanjaka mankeo aminao izahay mba handray ny fanasitrananao. Tongava Jesosy io anasitrana sy hamonjy ity tany marary ity. Amin'ny anaranao no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ny fotoana ny rahan'androany ny fahasoavan'i Jesosy tompontsika ny ameny ny fonao mametraka ny mandra-piona ao amin'ny fotoana manaraka ny havanao ao amin'ny fiangonana adventiste ny andro 17 livanonan'olotra amin'ny fandaharana ho anao teto androany. Veloma tompoko.